mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Sotra an'Andriamanitra antsika ry havana raha omeny tombonandro indray afahantsika manantona azy amin'ny alalan'ny teny dia fifaliana miarabanao izay manaraka tsy tapaka ty fandarana mana isan'andro ity afahantsika mitombo amin'ny fitiavana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra ho aminao aneny fiadanany tompo. Amen. Hivavaka isika ho amin'ny fisaorana sy fiderana an'Andriamanitra angataka ny fanamasina ihany koa itaridalana ny amin'izay teny tian'Andriamanitra hifampizarana indray amin'ity anio ity. Andriamanitra ray eo misaotra anao zahay fa Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahery, Andriamanitra tsara ianao Andriamanitra ay. Mahatalanjona ny asanao Andriamanitra satria hitanay isan'andro isan'andro ny fitiavanao, ny famondraponao izay asehonao tompo a. Misaotra tompo fa lehibe ny fahasoavana izay arotsakao aminay isan'andro isan'andro. Mideranao, mankalazanao, manome voninahitra anao izahay Andriamanitra fa tsara ianao sady mpanao ny tsara. Mendrika memboninahitra ianao ilay avo indrindra, ilay mitoetra eo ambonin'ny fiderana. Andriamanitra anantona anao izay amin'ny alalan'ny teninao, mangataka ny fanahinao hiasa betsaka ty anatinay amin'ny fahendrena rehetra, ahafahanay mahay miaino tsara anao Andriamanitra, ahafahanay mahatakatra izay tianao ambara aminay tompo a. Dia ampahirato indray ny masom-panahinay, ahitanay zava-mahagaga ao anatin'ny teninao ary ny sokafo ny fonay tompo mba tena hidirana izany afatra ao izany, ka tena ho vatofantsika ao anatin'ny fonay ny teninao, ahafahanay mamoa votsara ho anao Andriamanitra eo amin'ny fiainanay. Fa namasinao mamenoanay, mitary lalana anay fa tena mila anao zahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Manohy ny boky ny asan'ny apôstôly isika, asan'ny apôstôly toko 7:20 ny 9 ka hatramin'ny 10 no voalahatra ho antsika ao anatin'ny manakaratry ny fikambanana mpiara-mamaky ny baiboly amin'ity anio ity. Rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy, asan'ny apôstôly toko 7:20 ny 9 ka hatramin'ny 10. Ary raha mbola tany Korinto Apôlôsy dia nitetiny tany ambony Paoly ka tonga tany Efesosy. Dia nahita mpianatra sasany teo izy ka nanao taminy hoe, efa niraisinareo va ny fanamasina? Fony voanio ianareo? Fa ireo nanao taminy hoe, tsy renay akory fa efa nomena ny fanamasina. Ary hoe Paoly, Jaona nanao ny batisan'ny fibebanana ka nilaza tamin'ny olona hino izay ho avy manaraka azy dia Jesosy. Ary raha nare izany izy dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ary rehefa nametrahany Paoly tanana izy dia nilatsaka taminy fanamasina ary niteny tamin'ny teny tsy fantatra izy sady naminany. Ary tokony ho 12 no isan'izy rehetra. Ary Paoly niditra tao amin'ny sinagoga ka niteny tamin'ny fasahiana dia niady hevitra 3 volana ka nampanaiky ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa raha nikiry biby ny sasany ka tsy nanaiky fa niteny ratsy izany fampianarana izany teo masony olona maro, dia niala tamin'ireo izy ka mitondra ny mpianatra ny tokany dia niady hevitra isan'andro tao amin'ny trano fampianarany Tirano. Ary naritra 2 taona angarangidina izany ka dia nandre ny tenin'ny tompo izay rehetra nonona tany Azia, na Jiosy na Jentilisa. Tompo tia o, sokafo ny fonay ahafahanay mandray izay afatra tianao ambara aminay tsirairay avy indray. Amen. Mini, Fanaina, Maufa.
asan'ny apôstôly toko fahasivy andiny voalohany ka hatramin'ny fahafolo ry havana no voalahatra ho antsika indray, ary ho amin'ny fandiniana dia ny fanontaniana faharoa no hovaliantsika. Ny fanontaniana faharoa izay milaza hoe inona ny ambarany amin'ny olombelona, inona ny toetra tsara laina tahaka, ary inona no tsy tokony atao. Asan'ny apôstôly toko fahasivy andiny voalohany ka hatramin'ny fahafolo no hitantsika eto, ary hitantsika ety am-piandohana ny amin'ny toy ny asa izay nataony Apôlôsy rehefa nijanona avy ao Efesosy izy. Na Apôlôsy na Paoly apôstôly dia hitantsika hoe tena iraka solon'i Kristy, ambasador marina tokoa araka ny voambaran'ny Koritiana faharoa toko 5 ny 20. Satria rehefa nahazo ny antso tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo izy ireo dia hitantsika hoe tsy tafatoetra fotsiny fa mandeha mitety tanàna, mitety vohatra hitaona ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Apôlôsy raha tsaroantsika tsara dia ilay lehilahy jiosy avy any Aleksandria, Egypta izany, tena nainandahateny sady tena lehilahy mahery amin'ny soratra masina. Nanampy azy tamin'ny fahalalana Prisila sy Akwila, dia avy eo nanohy nidindray Apôlôsy eto izy ho any Korinto. Paoly apôstôly kosa raha tsaroantsika dia efa nandalo tao Efesosy izy. Asan'ny apôstôly toko 7 ny 9 fa kosa nijanona andro maromaro dia nilaza izy tamin'izay fotoana izay ny 9 hoe amin'ny anaran'i Jesosy, mbola hiverina katy aminareo indray aho raha sitrapon'Andriamanitra. Paoly apôstôly tafaverina eto Efesosy, ary rehefa tafaverina teto Efesosy Paoly apôstôly dia izao hoe tena izao izany ilay fotoana an'Andriamanitra, tena izao ilay sitrapon'Andriamanitra ahafahan'ny Paoly apôstôly tena hizara malalaka ny soratra masina. Fanontaniana faharoa no angalantsika afatra ry havana, ny teboka voalohany dia izao hoe ny tena mpianatry ny tompo dia manatanteraka ny iraka lehibe izay nampanaoviny azy. Ny tena mpianatry ny tompo dia manatanteraka ny iraka lehibe izay nampanaoviny azy. Tena marina amin'ny antsoina azy i Paoly eto ry havana, satria tena apôstôly izy, izany hoe manao iraka. Eto Efesosy izy dia rehefa tonga izy dia tonga dia vonona hizara tsara ny fiteny fahamarinana. Ny mpianatry ny tompo dia manatanteraka ny iraka lehibe, izany hoe vonona mitety tanàna, vonona milaza ny vaovao mahafaly an'i Jesosy Kristy, ahatonga ny olona ino an'i Jesosy Kristy amin'ny sehatra rehetra izay misy azy, amin'ny toerana rehetra izay misy azy, ary sady mitory izy no mampianatra. Ny mpianatry ny tompo ihany koa araka izany dia makatahaka izay nataon'i Jesosy, manana fo antra ho an'ireo voailikilika, manana fo antra ho an'ny olona izay very, satria izay tokoa no antony nahafatesan'i Jesosy Kristy tompo mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Hitantsika teto amin'ny 9 araka izany araka efa natao tany amin'ny fampidirana dia hoe na i Apôlôsy izany na Paoly dia tena nanana fo ny rehatra tao anatin'izy ireo, ny fananana fitiavana, fo antra fanavery, passion des âmes perdues. Ka rehefa tao aminy izany dia tsy tafatoetra izy, fa dia mandeha mitety hizara ny fahasoavana izay napetraky ny tompo tao anatiny, efa noraisiny dia tia nozaraina ho an'ny hafa ihany koa. Ny olona efa mandray an'i Jesosy mitompo sy mpamonjy ny fiainana araka izany ry havana, mandray ny fanamasin'Andriamanitra dia tsy tafapetraka fa mahazo hery dia tory ny filazantsara ny famonjen'i Jesosy Kristy tompo. Ohatra izay nasehoan'ny Apôlôsy sy Paoly apôstôly tamintsika izany. Ina ny fampiarana? Voalohany ho aso anao, atao fiainana izany hoe manana fo antra ho an'ny olona mbola tsy mahazo ny famonjen'i Jesosy Kristy tompo. Ataovy tetikasa ny hoe ilaza tsara ny fitiavan'Andriamanitra
amin'ny olona izay manodidina anao na amin'ny tanàna hafa. Manaova tetikasa, manaova paikady mihitsy ny ahafahanao koa mandray anjara ao anatin'ilay iraka lehibe nampanaoviny Jesosy Tompo anao. Satria rehefa tonga mpianatry ny Tompo ianao dia izao hoe nantsoina ihany koa hanao mpianatra ny hafa. Ny teboka faharoa izay raisintsika ao anatin'izao tenin'Andriamanitra izao ry havana dia eo amin'ny andininy 2 ka hatramin'ny 4. Ny mpianatry ny Tompo na ny mpitoro filazantsara dia manaiky ho tarihan'ny fanahy masina. Ny mpianatry ny Tompo dia manaiky ho tarihan'ny fanahy masina. Efa hitantsika teny am-piandohana le hoe ny teny Paoly Apôstôly fa mbola hiverina tany Efesosy izy raha sitrapon'Andriamanitra. Izany hoe manaiky izay fotoanan'Andriamanitra, manaiky izay fitarihan'Andriamanitra. Tafaverina somatsara Paoly Apôstôly dia hitantsika eto hoe raha tonga ihany koa izy anefa tafaverina tao Efesosy dia nanana fahendrena manoloana ny olona izay nifanena taminy, satria voambara io amin'ny andininy 1 tapany farany io hoe dia nahita mpianatra sasany teo izy. Rehefa nahita mpianatra izy amin'ilay fahendrena omeny fanahy masin'Andriamanitra azy dia izao hoe tsy avy tonga dia na mpianatra na nitory fa ny nataony aloha voaloha dia nanadiady, namantatra ny tontolo manodidina izy reto, inona no efa fantany, manahoana ny alalin'ny finoana, inona ny fahafantarany an Jesosy. Satria izay ny tena hery manosika ny Paoly Apôstôly ilaza ny filazantsara ny Jesosy Kristy. Tsy mainka avy hatrany izy zany tonga dia niteny izay fantany sy tao anatin'ny fony fa nanaiky ho tarihany fanan'Andriamanitra. Rehefa nanao fanadiadiana izy dia hitantsika hoe nametraka fanontaniana tamin'ireto olona reto hoe efa ndraisinareo ve ny fanahy masina? Fony voaninareo? Dia mahafinaritra be ilay mpianatra izay mifanena taminy fa ampatsorana be, tsy misy laingalainga, tsy misy menatra, fa tena milaza mihitsy hoe tsy renay akory fa hoe efa nomena ny fanahy masina. Dia teo Paoly Apôstôly manoloana izay rehefa fantany hoe hatraiza ny fahalalàn'ilay olona miresaka aminy, manoloana azy dia mbola antoizany ihany no fanontaniany. Ho amin'inona ary no nanaovana batisanareo? Namaly reto farany nanao hoe ho amin'ny batisan'i Jaona. Mpitoro filazantsara na mpianatry ny Tompo izay miezaka mamantatra ny tontolo manodidina aloha mba ahafahana mampitatra ny hafatra sahaza, ahafahana mamaly ny filàna tena ilain'ilay olona manatrika azy. Ary izay no ohatra tsara laina tahaka nasehoan'ny Paoly Apôstôly eto. Fantariny hatraiza ny finoana sy ny fahalalàn'ilay olona, izay izy vao nitondra fanazavana sy fampianarana. Ary nafinaritra teto tsy nanamelika Paoly Apôstôly, satria tena nalaza-pahatsorandreo ho amin'ny batisan'i Jaona izay tsy hoe ratsy akory, fa nambarany Paoly Apôstôly hoe mila mbola tsaroana fa Jaona mpanao batisa fa nitaona antsika ho amin'ny fibebahana ka nilaza tamin'ny olona hiny izay ho avy manaraka azy dia Jesosy. Izany hoe izay zavatra mbola tsy fantany no nampahafantariny Paoly Apôstôly azy, ahatonga ilay masom-panahy ny hiratra, ahita fahamarinana vaovao indray ao anatin'ny tenin'Andriamanitra, ao anatin'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra. Paoly Apôstôly eto avana tena mazava mihitsy hoe misy fanan'Andriamanitra feno fahendrena mitarika azy, satria tenany ao anatin'ny fony dia hitaona an'ireo olona ireo ho amin'ny fahazavana mahagaga, ho amin'ny tena fahamarinana, ka tena andraisany izy ireo an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany, dia hitoetra ao anatiny ny fanahy masina. Ny tena mahavariana dia hitantsika hoe misy asan'ny fanan'Andriamanitra izay mampiaiky ny olona ary izay mampanaiky ny olona ny fahamarinana. Rehefa nareny olona dia ny mpianatra dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny dingana manaraka nataon'ny Paoly Apôstôly dia nametra tanana taminy izy dia nilatsaka tamin'ireo tokoa ny fanahy masina. Dia hitantsika ny vokatry ny asan'ny fanahy masina teo amin'ny fiainan'ilay olona arak'izay nivakiana eo amin'ny andininy 9 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary ny teny tamin'ny teny tsy fantatra izy sady naminany. Paoly Apôstôly ilay iraka, ilay mpianatra Jesosy Kristy
satria ny ona taminy teny amin'ny lalan'ny damaskosy ry havana eto dia mampianatra sika izay fomba na dingana afaka tanterahana rehefa hitaonany olona ao amin'i Jesosy Kristy tsika ho amin'ny finoana marina an' Jesosy Kristy ahafantatra marina ny lalam-pamonjena satria ny finoana dia tena mila miorina ao amin'i Jesosy Kristy ary mila ekena ilay Jesosy Kristy fehizoro indrindra. Ny mpianatry ny tompo arak'izany dia manaiky tarihany fanahy masina mba hanana ny hery sy ny fahefana rehetra amin'ny fizarana ny tenin'Andriamanitra, ka ny hery sy ny fahefana ny tenin'Andriamanitra hitondra fiavaozana eo amin'ny fiainan'ny olona. Ny teboka fahatelo ry havana dia izao hoe manova ny fiainan'ny olona ny asany fanan'Andriamanitra izay noraisiny. Manova ny fiainan'ny olona ny asany fanan'Andriamanitra izay noraisiny. Izany hoe rehefa mitoromarina ny Jesosy Kristy ho tompo ka mahatonga ny olona mandray an' Jesosy, mandray ny fanahy masina, dia misy fiovana mahagaga eo amin'ny fiainany. Hitan'ny Paoly apôstôly izany teto fa rehefa avy nametra tanana dia ny marika izay nahitana fa tena tao amin'izy ireo ny fanahy masina satria natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izy, dia ilay izy hoe afaka ny teny tamin'ny teny tsy fantatra ary naminany. Rehefa mitory milaza tsara ny famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo tokoa izany tsika ry havana ka mandray fanahy masina ny olona dia tena miova ny fiainan'io olona io. Tamin'izany vaninandro izany ny endrika ny sehoan'ny fandraisana fanahy masina dia io ilay miteny amin'ny teny tsy fantatra tahaka ny ilay Andriamanitra nanome ny fanahy masina amin'ny mpianany. Jesosy Kristy nandefa ny fanahy masina tamin'ny mpianany amin'ny asin'ny apôstôly toko 2:4. Dia nanjarina ny teny hafa izy ireo dia afaka nizara ny afatr'Andriamanitra. Ry havana, rehefa ao amintsika tokoa Jesosy Kristy dia ilay fanan'Andriamanitra ao anatintsika no manampy atsika, no manome atsika ny teny tokony ambara rehefa manoloana olona anankiray isika. Ny fanan'Andriamanitra ao anatintsika no mampangina atsika ihany koa rehefa tokony angina isika. Ny fanahy masina ao anatintsika no mampitondra fampaherezana ho an'ny olona izay mila hampaherezana. Izany hoe rehefa mandray ny fanahy masina ny olona dia miova ny fiainany. Miova ny fiainany satria izao mivoky ny anim-panahy izy, tarihany fanahy izy, ary tonga tramin'ny fanahy izy, araka ny ambarany amin'ny Petera 2:1 ihany. Izany hoe rehefa miditra tsehatra ao amin'ny fiainan'ny olona anankiray Jesosy Kristy dia miova tanteraka ny maha izy azy, satria lasa zanak'Andriamanitra izy, manao izay akasitrahan'Andriamanitra, manao izay mampifaly an'Andriamanitra. Tonga vavolombelon'i Kristy milaza ny afatra Jesosy. Ny teboka manaraka ry havana hitantsika eto dia ny hoe ny olona izay irahan'Andriamanitra na ny mpanaradian'ny tompo na ny mpianatry ny tompo dia feno fahasahiana ka vonona izara tsara ny teny fahamarinana. Ny mpianatry ny tompo dia feno fahasahiana, feno faharetana ary vonona izara tsara ny tenin'Andriamanitra. Eo amin'ny 9:9 no ahitantsika an'izany. Paoly apôstôly dia niditra tao amin'ny toeram-pivavahan'ny jiosy na ny sinagoga. Dia tamin'ny fahasahiana izy no mampianatra, izany hoe milaza izay fahamarinana napetraky ny tompo ao anatin'ny fony ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary tao anatin'izany ilay hoe miady hevitra raha jerena amin'ny hevitra hafa ihany koa dia izao hoe mahatonga ny olona ho takatry ny any amin'ny fahalalany ihany, ny intelligensa izany, ary ny hoe nampanaiky dia ho amin'ny fandresen-dahatra ahatonga ny olona anana finiavana na ny volonté hina ary voatarika any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tena iraka feno faharetana nitry ny 3 volana izy nanao an'izany tao amin'ny sinagoga. Ary izay no andresantsika ohatra tsara hoe mila maharitra isika
amin'ny fitoriana sy fampianarana ny tenin'Andriamanitra, amin'ny fitaomana ny olona maky ny tenin'Andriamanitra, iaina ny tenin'Andriamanitra, izara ny tenin'Andriamanitra. Satria ny olona anankiray indraindray efa manana hevitra ao anatiny ao, dia mila faharetana, dia mila fianteherana feno amin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Ny teboka manaraka ary havana dia izao hoe ny mpianatry ny tompo dia manana fahendrena miala ao amina toerana izay fantatra fa tsy tokony hijanonana intsony, tsy mandany fotoana amin'izay toerana tsy tokony hijanonana intsony, tahaka n'ilay fanambaran'i Jesosy Kristy hoe raha misy olona tsy mandray anareo dia ahitsano ny vovoka eo amin'ny tongotrareo, eo amin'ny kiraronareo. Dia Paoly apôstôly tao amin'ny sinagoga 3 volana dia nisy olona rehefa avy eo hitantsika eo amin'ny 9 mandrabiraby, misy olona manimba ny fampianarana, dia feno fahendreny Paoly, tsy hoe niady izy, tsy hoe nitetabataba izy, fa inona ny nataony, nalainy nitokana reo heveriny fa mpianatra izay tena fatany fa resy lahatra, vonona ny anaraka azy. Indraindray koa ry havana tena zavatra mila ianarantsika izany rehefa ilay mitory filazantsara na rehefa mampianatra, tsy azontsika atao tery vaimanta ny olona handray izay rehetra tiantsika ambara, fa ny fahendrena dia izao rehefa tsy mandray izy tsy natao azy izany io, miala moramora sika, fa aza mandany fotoana, aza mandany andro, hiady hevitra elabe, fa ny tsara indrindra dia izao hoe mampiorena indray any amin'ny toeran-kafa, miovala asy. Dia teto Paoly apôstôly nahita ny sekoly Tirany, izay lazaina moa hoe mpampianatra filozofia grika izy io, dia tany izy nahazo trano dia netiny tany ny mpianana ny tokana, dia afaka nampianatra izy, afaka nalalaka izy ny zaratsara ny fahamarinany. Ary izay ny teboka farany iraisintsika hoe ny tena mpianatry ny tompo dia manao mpianatra, izany hoe tsy mahatonga azy fotsiny ino an' Jesosy Kristy tompo, fa manampy azy hitombony amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra, ka hahatonga ny olona io hijoro vavolombelona ihany koa rehefa avy eo dia hitsangana hitaona ny hafa ho ao amin'i Jesosy Kristy tompo. Ary izany no tena ilaina amin'izao vaninandro iainantsika izao, satria izay raha teo ny baikon'i Jesosy Kristy tompo ataovy mpianatra ny firenena rehetra, izany hoe tsy mifaly fotsiny hoe voatoriko ny filazantsara, fa mbola tsy vita izany satria mbola tokony hitoy io ny olona avy nitoriana ao filazantsara, mila be azina, mila tonga ho tranon'ny fanahy ihany koa, dia ireny ilay epistily velona vakina mbola afaka hizara tsara ihany koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny hafa rehefa avy eo. Izany hoe ny teboka farany dia ny hoe ny mpianatry ny tompo na ny ira Kristy na ny mpitory filazantsara dia antsoina anatanteraka n'ilay baikon'i Jesosy Kristy hoe manao mpianatra ny firenena rehetra, mampianatra azy izay nandidian'Andriamanitra rehetra, ahatonga azy ireo hitsangana ihany koa dia hitory izany any amin'ny taranaka mandimby, any amin'ny hafa ihany koa. Mampatsiaro antsika ilay tenin'Andriamanitra izany any amin'ny Timoty 2:2-2. Vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary izay zavatra efa renao tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolory ny olona mahatoky izay hahay mampianatra ny sasany kosa. Ry havako, hovay ara ny fomba fanaontsika, tsy mijanona fotsiny amin'ny fitoriana, fa ny tena mbola mila tohizana ao anatin'ny fankatoavan'ny miraka lehibe dia ny hoe manao mpianatra ny firenena rehetra. Izay teboka vitsivitsy izay ry havana no nizarana tamintsika indray tamin'ity anio ity, dia andaontsika angataka ny fanahy masina hiasa ao anatintsika, satria te hahatonga antsika ho mpianatry ny tompo, mahafaly azy Andriamanitra raha nare izay afatra izay isika. Dia hivavaka isika. Tsotra Jesosy tompony amin'ny teninao, ampio isan'andro izay tena hikatsaka sy hanao ny sitraponao, mampianaranay Jesosy, amboary ny fomba fisainanay, ny finiavanay, ny fomba fiasanay ao anatin'ny fitoriana sy fizarana ny teninao, ao anatin'ny fampirisiana ny olona, tena ho tonga mpianatra ao Jesosy Kristy tompo, ka tena ahay ihany koa hitsangana hampianatra an'izany any amin'ny hafa koa. Ianao Jesosy mahalala izay tena etaeta ao anatin'ny tsirairay avy amin'ity anio ity, dia ianao ampitombo misy ambatan'olona ho ao aminao Jesosy Kristy ary hizara tsara foana
ny teninao ho tonga iraka solombavanao ambasadorinao any amin'izay toerana rehetra misy azy. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Mana isan'andro fandiniana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambana ny mpiara-mamaky ny baiboly. Raha nahalinanao izany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana an-tarobia 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.